Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflou. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous présente le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Tiara, manolotra ho anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Bet Planète manolotra anao ny le JT. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Tropical Zalain, les avuntukan, manchan Madagascar. Tropical, Sare Gascar. Savonnerie tropicale, manolotra anao ny le JT. Dimy amby roapolo taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koréana sy japonais ary européanina. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny le JT. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous présente le JT. Kubai, beutke, metoandit. Kubai, dimanzato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo ny hafa. Kubain, manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Faltafaraka aminao indray tompoko lahy sy tompoko vavy ato anatin'ny le JT ary dia manasa anao ampananjana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany omenanao ary ny lohatenim-baovao. Tao anatin'ny efatrandro mitotaly 770 ireo olona namony ainy vokatry ny tsimbokaretina Covid-19 teto Madagasikara. Miisa 420 sy 700 kosa ireo voamarina vavoan'ny tsimbokaretina nandritra izay efatrandro izay. Oferana ny vidim-panafody natao hiadiana amin'ny Covid-19 eny amin'ny farmasia araka ny filakevitry ny ministra izay nivoaka omaly. Fa tsy afaka ny andray vahiny avy any ivelany intsony i Madagasikara manomboka izao natao izany mba hisorohana ny fianaky ny valanaretina Covid-19 izay hita fa miamahazo vahana hatrany amin'izao fotoana izao. Raha ampitso araka izany dia hisy ny fiarahana mampaneno kiriroka fanairana ho fanatanterahana ho tanterahana manerana nosy any amin'ny toerana izay misy ny tsirairay avy isan'ny hetsika ny vahoaka ho tonga izainy raha araka ny fanambarany RMDM androany. Satrinom-baovao arahanao mazava ho azy atao anatin'ny le JT ireo ary dia mbola anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Vaovao mahakasika ny fivoaran'ny tsimbokaretina Covid-19 eto Madagasikara. Tao anatin'ny efatrandro mitotaly 770 ireo olona namony ainy vokatry ny tsimbokaretina Covid-19 teto Madagasikara. Miisa 420 sy 710 kosa ireo voamarina fa mitondra ny tsimbokaretina nandritra izay efatrandro izay tamin'ny olona natao fitiliana miisa 70 sy 705. Tafiakatra 2 sy 309 kosa ireo mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao ka ny 3 sy 300 dia manana fasarotana eo amin'ny sorotsaretina ho arahantsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Teto Analamanga ny 700 ireo olona lavy ny tsimbokaretina Covid-19 raha araka ny tatitra nivoaka. Tao anatin'ny efatrandro
mitotaly 27 ireo matin'ny covid-19 ny ampiakatra ny isan'ny maty ho 7,7 isa tsy mitsaha mitombo etsakilany ireo voany tsy mikaretina nandritra izay 4 andro izay miisa 4,7 ireo voany covid-19 tamin'ny fitiliana mitotaly 7,7 raha ny isan'ny voaka androany ny ampy 10 ireo maty 7,7 ireo tranga vaovao tamin'ny fitiliana miisa 4,9 izay manome eo amin'ny 8,30 isanjato eo. Faritra 3,10 eto Madagasikara no nahitana ny tsy mikaretina araka ny tatitra ny voakatrany mitana ny laran'ny voalohany Analamanga. Tafiakatra 2,3 araka izany ireo mbola mitsabo tena ka ny 4,3 amin'ireo Araimaso akaiky na manana fahasarotana eo amin'ny sorotraretina. Ambany raha oharina ireo tranga vaovao ny tahapasitranana tao anatin'ny 4 andro miisa 4,7 ireo sitrana somatsara. Fa nodimandry omaly tany Antsiranana ny mpitsabo komandara be Jean Christian isan'ireo nandray anjara mavitrika tamin'ny fitsaboana ireo marary ny covid-19 tao amin'ny CTC 19 tao Antsiranana izy ny tantana ity sampana ity. Ny covid-19 no nalavo azy avy any amin'ny andiany manokana fa 7,7 tao amin'ny akademia miaramila Antsirabe izy ary ny asa sy ny tsabo tao amin'ny hôpitaly miaramila ao Antsiranana araka ny fampitam-baovao ny ministera ny fiarovam-pirenena izay eto amin'ny fahitalavitra Druimina sy ny logité moa dia miombina lahelo tanteraka amin'ny fianakavian'ny maty. Ny fanjakana kosa manomboka izao no hividy mivantana ny fitaovana ilaina amin'ny covid-19 any amin'ireo mpamokatra na any ivelany na eto an-toerana izany raha araka ny tatitry ny filakevitry ny minisitra izay nivoaka omaly isiny mangarahara sy ny fitantanana madio ary no antony nandraisana ny fanapahan-kevitra azo everina araka izany fa izy fiantraikany amin'ny fampitaovana ireo hôpitaly izay mandray marary ny covid-19 izay fanapahan-kevitra noraisina izay satria dia tsy hisy intsony ny mpanelanelana araka ny tapaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitra izay mivoaka omaly hatrany. Tapaka ihany koa fa tsy maintsy mandalo ao amin'ny fond CCO avokoa ary ankatoavina ireo ministera tompon'andraikitra ny fitantanana ny vola sy ny fandaniana mandidina ny covid-19 ho arahantsika atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Antenaina raha araka ity filan-kevitry ny minisitra nivoaka omaly ity fa ho voavany fampitaovana ireo toerana mandray marary covid-19 manomboka izao. Andray tanana mivantana ny fanafarana ny fitaovana ilaina amin'ny toerana rehetra mandray marary ny covid-19 mantsy ny fitondram-panjakana. Tapaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitra omaly fa ny fitondram-panjakana no hividy mivantana ireo fitaovana ilaina amin'ny ady atao amin'ny covid-19. Hifampiraharaha mivantana amin'ny mpamokatra sy mpisehatra amin'ny asa ny fitondrana ka tanjona ny sy ny fitantanana mahitsy sy madio ary mangarahara satria tsy hisy intsony ho hiatrany ny fanazavana ny mpanelanelana na fakana tombony miopapana alaina amin'ny vidin'ny fitaovana. Tapaka ihany koa fa mandalo amin'ny fond CCO avokoa ary ankatoavin'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka, ny ministry ny toe-karena ary mahazo alalana amin'ny governemanta sy ny fiadidiana ny repoblika, ny fitantanam-bola sy ny fandaniam-bola mandidina ny covid-19. Tsy voalaza tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra kosa nefa fa ho avoaka ary ho ampahafantarina ny be sy ny maro ny fandaniana ireo vola ireo. Eo amin'ny tontolo ny famokarana nampahafantarina nandritry ny filan-kevitry ny ministra omaly hatrany ny nahazoan'ny Madagasikara fanampiana avy amin'ny FIDA izay entina anamorana ny fidiran'ny vokatra mora simba eny amin'ny tsena. Isy araka izany ny fananganana toerana fanangonam-bokatra ho an'ny tantsaha ka ny kooperativa no isahana ny fitsinjarana ny vokatra. Paikady napetraky ny fitondram-panjakana hitsinjovana ny tantsaha amin'izao covid-19 izao. Ankoatra ny ady amin'ny covid-19 nisy ihany koa ny fankatoavana ny didy samihafa isan'izany ny mahakasika ny ora fanampiny sy ny anjara asa ny fampianarana ambony izay tsy maintsy tanterahany ireo mpampianatra mpikaroka manomboka izao.
voafetra araka ny gradin'ireo mpampianatra mpikaroka ny ora fanampiny azon'izy ireo tanterahana. Isy azy ny komity iraisana izay andraikitra ny fanaraha-maso ny fanisana ny ora fanampiny. Nisy ihany koa ny fanendrena olona ambony tahaka ny mahazatra nandritra ny filan-kevitry ny minisitra nivoaka omaly. Fa oferana ny vidin'ny mpanafody natao hiadina amin'ny Covid-19 eny amin'ny farmasia araka ny filan-kevitry ny minisitra izay nivoaka omaly hatrany. Farmasiana iray tafaresaka tamin'ny mpanao gazetina eny no laza fa mankasitraka indrindra ny fifampitsinjovana tahaka izany saingy ankinina tanteraka amin'ny fitondrana ny fahendrena amin'ny fanatanterahana izany mba tsy ahafaty antoka ireo farmasia misy eto Madagasikara. Samy manana ny vidim-panafody mantsy ny farmasia tsirairay noho ny antony maro samihafa izay tsy miankina amin'izy ireo manokana. Nanao ny fanadihadiana mahakasika izay Iaina Rabarso sy Dolphe Rakotony Iaina. Miankina tanteraka amin'ny fahendren'ny fitondram-panjakana ny fanatanterahana ilay famerana ny vidim-panafody eny amin'ny farmasia tapaka nandritry ny filan-kevitry ny minisitra Omaly. Izay no nambaran'ity farmasiana iray tafaresaka taminay androany ity. Tsy nanda io fanapahan-kevitra io izy satria raisy ny fifampitsonjovan'ny samy malagasy manoloana ny Covid-19 izany. No mahatonga amin'ny teny hoe aleo rasan'izay zay tsy mampanenana mihitsy fitsinjovana amin'ny vahoaka zany izy fiarahana amin'itsinjo hoe ohatra ny ahoana ny fanarahana ao anatin'ilay izy mba hifamonjena ao anatin'izao amehana ara-pahasalamana irahantsika mahalala izao. Mitaky fifanarahana agoavana kosa nefa ny fampiarana io fepetra io hiatrany ity farmasiana ity. Samy manana ny vidim-panafodiny noho ny antony maro samihafa tsy miankina amin'izy ireo ny farmasia tsirairay. Ny rehetrarehetra koa zany misy kajy atao daholo vao afaka amidy amin'ny mpanjifa ilay izy. Izay zavatra izay zany no ilain'ny mpanjifa fantatra ny prix an'izay entan'izay. Misy fanafody zao misy ny atao hoe produit original zany hoe le laboratoire spécialisé amin'ny produit anankiray dia misy ihany koa le atao hoe générique. Zay zany zavatra matetika tsy fantatra mpanjifa fa mpanjifa zany faly fotsiny hoe lafo le prix an'ohatra zao nefa samby zao ihany le fanafody. Oui, ça même classificatif le izy fa ny laboratoire an'ilay izy no mahatonga an'le prix samy hafa dia arakaraka ny fahefa-mividin'ny tsirairay zany no amavotana an'le vidim-panafody amin'le tsirairay. Ka io zany mbola andrasana hoe ohatrany ahoana fomba andrindran'zareo anazy akinina tanteraka amin'ny fahendren'ny tompony andraikitra zany hoe ohatrany ahoana no ifampitsinjovana amin'ny vahoaka zany ao anatin'ilay izy. Antenan'ireo farmasia araka izany ny fahaizan'ny fanjakana mandrindra tsara ny fampiarana izay famerana ny vidim-panafody eny anivon'ny farmasia izay mba samy misitraka fitsinjovana avokoa na ny mpivarotra na ny mpamatsy fa indrindra ireo mpanjifa. Fa tsy afaka ny andray vahiny avy any ivelany intsony Madagasikara manomboka izao. Natao izany mba hisorohana ny fianaky ny tsy mikaretina Covid-19 izay hita fa miamahazo vahana hatrany indrindra ny amin'ireo firenena any ivelany. Mbola mitohy kosa nefa ny fampodiana ireo teratany vahiny tavela teto antoerana amin'ny alalan'ny sidina manokana izay karakarain'ny masoivo maromaro eto Madagasikara. Mitsahatra tanteraka ny fitanterana nabakabaka miditra any Madagasikara araka ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra Omaly. Tsy afaka mandray vahiny avy any ivelany intsony mihitsy ny eto antoerana na avy aiza ilay vahiny. Natao izany mba hanamafisana hatrany ady atao amin'ny valana aretina Covid-19 eto antoerana. Hita ho miamirongatra hatrany mantsy amin'izao ny aretina any ivelany ary efa miamahazo vahana ihany koa izany eto Madagasikara ka tsy maintsy nandraisana izao fepetra izao. Mbola mitohy kosa nefa ny fanomezan-dalan'ireo teratany vahiny iverina any amin'ny tany niaviny hatreto. Marina fa miainga androany izao ny sidina faha 1/30 izay karakarain'ny masoivo frantsay eto Madagasikara hiazon'ny nosy la Réunion. Mbola hitohy amin'ny alakamisy fa 7 ny volana aprily ihany koa izany araka ny fanambarana nataony teo anivon'ity masoivo ity Omaly. Ankoatra izay misy ihany koa ny sidina manokana mihazo any Paris amin'ny alalan'ny fiaraha-miasan'ny Air France sy manam-pahefana malagasy. Ara-dalàna sy nazahoana lalana avokoa ireo sidina manokana ireo. Tsy maintsy manaraka ny fepetra ara-pahasalamana avokoa ny mpandeha rehetra mandray ireo sidina manokana ireo. Misy ihany koa ny fitiliana atao azy raha vantany vao miainga tahaka izay ihany koa rehefa tonga ny amin'ny toerana ale. Tsy latsa-danja amin'izany ireo fepetra manokana apetraky ny tompona andraikitra mikarakara ny dia izay tsy maintsy arahan'ny mpandeha tsirairay antsakany sy andavany.
Vaovao mahakasika izay tsy mikaretina Covid-19 izay saingy any ivelany kosa indray maneran-tany. Telo tapitrisa mahery ny olona lavo ny Covid-19 hatramin'ny faran'ny taona 2020 nahitana ny tsy mikaretina voalohany tany Wuhan, Chine. Andeha ary ho fitinina amintsika ny toetoetry ny valinaretina coronavirus any amin'ireo firenendehibe maneran-tany toy ny any Inde, ny Frantsa ary Brésil. Colmater la fuite au plus vite. Marary 2020 no indray maty tao amin'ny hôpitaly iray tao Inde noho ny fahasimban'ny milina mpamokatra sy mpamatsy oksygène ao amin'ny hôpitaly. Tapaka tao anatin'ny asasakadiny. Ifampitadiavana ny oksygène any an-toerana hatramin'ny fiandohan'ny volana Aprily, mahery ny telo tapitrisa ny tranga vaovao hita tao Inde. Antony maro no mahatonga izany. Ohatra ny famirian'ny olona nandritra ny fotoam-pivavahana iray ny volana Martsa, goragora ny fanajana ireo fepetra-sakana ary mianaka vetivety ilay variant indiana. Nampianto ny sidina rehetra makany sy avy any Inde, i Hong Kong sy Nouvelle-Zélande. Any Brésil, mihamaro ny tanora lavin'ny valanaretina ary mandripaka ihany koa ny variant brésiliana, eo ihany koa ireo ankizy. Hatramin'ny volana Febroary 2020 makaty, ankizy latsaky ny 7 taona mahery ny 700 no lavon'ny aretina. Satovo manodidina ny 100 no voasambotra tao anaty toeram-pisotroana iray omaly rehefa nanao fitsirihana tampoka ny mpitandro ny filaminana. Ao Frantsa tsy mitsahatra mitombo ny isan'ireo marary mafy ny Covid-19. Marary manana fahasarotana 9 hatramin'izao fotoana no hita eny anivon'ny hôpitaly izay manomboka tsy maharaka ny efitrano andrasana azy ireo. Miasa hatramin'ny efitra fandidiana ankehitriny. Tsy maharaka ihany koa ireo mpitsabo ka lasa mandray an-tanana marary hatramin'ireo mpitsabo mpanampy. Any Israel kosa, 900 ny olona nahazoazo taona no vita vaksiny, miverina toy ny teo aloha tsikelikely ny fiainan'ny olona. Anaty efitra ihany no tsy maintsy mametaka arovava ny mponina. Tao anatin'ny 3 volana monja ny 900 ny tranga hita raha iray alina teo aloha. Andrasan'ireo mpandrahara fatratra any an-toerana ny fiavian'ireo mpizahan-tany entina hanatsarana ny toe-karena. 3 tapitrisa mahery ankehitriny ny totalin'ireo olona lavon'ny coronavirus maneran-tany. Ampatsiahivina fa tao Chine no nahitana tranga voalohany. Ny faran'ny volana Martsa no nangataka fanokafana fanadihadiana vaovao indray. Mahakasika ny nipoiran'ity tsy mikaretina ity ny mpitantana ny fikambanan'ny firenena mikambana ho an'ny fahasalamana na ny OMS. Tsy afaka manao ny asan'ny feno ireo iraka efa nalefa tany Chine ny volana Janoary sy Febroary noho ny fanakanana hitrandraka ireo antontan-kevitra rehetra misy tany an-toerana. Pourrait être levé d'ici un mois. Nampidirina fa tsy tafiditra araka ny nambaran'ny filoham-pirenena azy ireo sambo nitondra ny variant avy ao Afrika Atsimo teto Madagasikara ho ny antoko-panohatra RMDM miparitaka ny valinaretina ankehitriny izay tsy voafehin'ny mpitondra ny fitantanana ny firenena izay no fehiny izany ho iatran'ny RMDM. Tsy hipetra-potsiny amin'izao izy ireo manoloana ny zava-mitranga eto amin'ny firenena fa anetsika ny vahoaka ho tonga saina. Araka izany ary dia rampitso hisy ny fiarahana mampaneno kiririo ka fanairana ho tanterahana manerana ny nosy any amin'izay toerana misy ny tsirairay avy ho arahantsika atao anatin'ity fanadihadiana nataony Aina Rabarso sy Dolphe Rakotoniany ity ary ny andindininy izay vaovao izay. Miantso ny vahoaka malagasy rehetra hampaneno kiririoka sy anjomarana fiara sy moto ary anapoaka takobilany any amin'izay toerana misy azy tsirairay avy any ny antoko-panohitra RMDM raha mpitso 13 Aprily 2020 manomboka amin'ny 12 ratoandro ka hatramin'ny 2 ratolakandro. Ho fanairana ny fitondram-panjakana amin'izao fitantanana ambaran'izy ireo fa tsy mahomby izao. Endriky letsika 23 araka antsoantso ataon'ireo olona reo dia hitsoka soufflier, hampaneno klaksony, hampaneno rakobilany eraky ny tanàna Antananarivo na any amin'ny province. Antsoantso fanahirana mpitondra fa marary izy ireo. Manomboka amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 ora tolakandro
kely le izy fanjaram-pitondra manalehibe azy. Ny ompana betsaka tamin'ny fanakianana ny fitondrana ankoatra izay ny fanambarana nataony antokary MDM androany. Nampidirina fa tsy tafiditra araka ny nambaran'ny filoham-pirenena azy hoy izy ireo ilay sambo avy ao Komoro nitondra ity varion avy ao Afrika Atsimo ity teto Madagasikara ka izao miparitaka nampitondra faisana ny vahoaka malagasy manerana ny nosy izao. Rehefa nandray fitenena sy naneo hevitra ny filohan'ny repoblika dia nilaza reto zavatra vitsivitsy reto. Voalohany dia nanambara izy fa tafiditra eto amintsika ilay valanaretina mitondra ny anarana hoe variant Afrika Atsimo. Ary noazavaina fa sambo avy atsy Komoro no niditra teto nitondra an'io valanaretin'io. Zany hoe nampidirina zany le izy fa tsy tafiditra satria ny firenena misy mpitondra, ny firenena misy mpitantana ka tafiditra eto amintsika izany valanaretina izany. Mananontanyna koa ilay variant brésiliana. Ny sisy tanitsika nefa ohatrany hoe baranahina ihany ka mivoaka miditra ny fiaramanidina eto amintsika. Ao anatin'ny fepetrany ray sy ny mpitondra fanjakana ankehitriny nefa tsy mba milaza na tsy mba hita ny tena sosialy ny vahoaka malagasy amin'ny zavatra rehetra zay no tapahana. Marina fa hetsika manaja ny fepetra ara-pahasalamana rehetra io tanterainy antoko-panohitra ary MDM rampitso io. Tsy ny eto amin'ny faritra Analamanga ihany fa miantso ny vahoaka malagasy rehetra manerana ny nosy izy ireo haneo firaisan-kinany amin'izany hetsika izany. Nanamafy ny fepetra noraisiny filoha ny Alahady lasa teo ny ministry ny varotra hiatrehana ny fiboana tanteraka amin'ny sabotsy sy Alahady ho avy izao. Tsy misy afaka misokatra ny toeram-pivarotana ilaina andavanandro ankoatra ny tsena kely izay voafetratra amin'ny iray ora atoandro ihany. Voakasiky ny fepetra mazava ho azy ny ireo sokajy-tsena lehibe sy salanjalany. Olona iray isaky ny tokatrano ihany koa no afaka miantsena araka ny fanazavana ny filoham-pirenena ny Alahady lasa teo. Tsy voalaza kosa nefa raha oampy ho an'ny rehetra mandritra ny fiboana roa andro ny entana eny amin'ireo tsena kely. Tsy voalaza ny ministry ny varotra fa ampy ho an'ny isa tokatrano mandritra ny roa andro hiatrehana ny fiboana tanteraka amin'ny sabotsy sy Alahady ho avy izao ny entana eny amin'ny tsena kely. Tsy nanome fanazavana ihany koa izy ireo tao anatin'ity fanambarana izay navoaka n'ity fa isy ny fanaraha-maso ny vidin'entana sy ny fandrindrana samihafa hialana amin'ny fanaraha-rotana. Voatsipika mazava kosa ao anatin'ny fanambarana navoaka ny ministera ny varotra ireo tsena tsy mahazo misokatra. Voakasika izay ireo sokajiny tsena lehibe sy salasalany toa ny shop Lianjo, ny Shoprite ary ireo hafa izay tsy mahazo misokatra amin'ny sabotsy sy Alahady ho avy izao. Mahazo alalina ny sokatra mandritra ny fiboana tanteraka kosa ny tsena kely na ny tsena pokotany ary mihidy amin'ny iray ora atoandro. Nampafantatra ny ministera ny varotra tamin'ny alalan'ny fanambarana izay navoakan'izy ireo fa tokony anaraka ny lahy manapetraka ny rehetra. Raha ho an'ny tsena isan-kerinandro kosa tamin'ity androany ity ho an'ny tetsy Mahamasina efa tsy nahitana mpivarotra ny toerana. Maro ihany koa ireo mpitandro ny filaminana tonga nandidina ny Mahamasina. Irosoana tsy ho ela ny fandraisana fepetra ho an'ireo mpivarotra isan'andro hoy ny tompon'andraikitra raha ny nambaran'izy ireo maly nandritry ny fanakatonana ny tsena nandravoangy. Fa ny ena ny fidiram-bola ary zara raha misy mpandefa entana tonga eny amin'ny fasan'ny karana hoy ireo mpitatitra olona ny vadika ho mpitatitra entana. Fiara iray no hitambarana kooperativa roa samihafa matetika noho ny tsy fisian'ny entana lefa toy izany koa ny entana tonga zara raha misy fiara tafiakatra avy any amin'ny faritra. Ny tombony isan'ireo fiara mpitatitra olona no nivadika ho mpitatitra entana tamin'ity andiany faharoa amin'ny fiatrehana ny coronavirus ity hoy ireo mpitatitra ary dia nanao izay fanadihadiana izay feno aja Ariana sy Stéphane Rakotomalala. Niasatra ny fitadiavam-bola tamin'ity andiany faharoa hiatrehana ny valanaretina coronavirus ity hoy ireo mpitatitra. Vao nidy ny fitateram-bahoaka nasionaly dia tsy maintsy nitady vahaolana ireo tompon'ny fiara mba tsy hanapahana ny fivelomana ka nivadika ho fiara mpitatitra entana.
ankehitriny ny tombony isan'ireo fiara-pitatitra entana ka lasa ny roborobo ny fifaninanana. Lasa be da be le forgom zao tamin'ny fioboana voalohany zany somary ohatrany hoe vitsivitsy ohatrany hitako hoe natawatra daholo le bandy amin'le deuxième vague ty hoe ela indray dia lasa presque mivadika nanao forgon daholo dia lasa be da be ny forgon. Ohatranay zao amin'ny coopérative anay tamin'ny fioboana voalohany zao anakiroa fotsiny zay no forgon tao. Amin'izao zao efa misy anaky 7 ny forgon taxi brosy mivadika forgon coopérative anay fotsiny. Misy amin'ireo coopérative nasionaly no tsy miasa mihitsy noho ny tsy faharisian'ireo tompona fiara hiasa hitatitra entana. Misy amin'ireo coopérative no zarara mahalasa entana ao anatiny iray andro. Raha sahala amin'ny anay ihosy aloha dia mamokaka tôbila ray isan'andro. Na farafa tsy mahavoaka zany tôbila ray hitambaranay anakiroa ny amin'ny entana io. Miena sy araka ny mahazatra ny amin'io mitondra voingera fa zay ny zava-misy dia miaina mifanaraka amin'izay angamba miaina mifanaraka amin'izay fa sa inona moa ny azo atao tsara mba misy entana mba alefa eto mba sitrany ay. Mangady aty ny fiantsonan'ny fiara mpitondram-pandeha teo aloha an'ireo tompo-piadsonana roa nanaovana fanadihadiana ny eo amin'ny fasan'ny karana sy ny maki Andohatapenaka. Ao amin'ny fiantsonan'ny fiara anainga no mandray sy mamoaka ny entana ny eo anivon'ny fasan'ny karana raha toa ka tsy misokatra mihitsy ny karana Andohatapenaka napetraka manoloana ny kianjan'ny maki ireo mpitatitra entana. Notokanina tamin'ny fomba ofisialy androany tetsy amin'ny EPP anaty azo isotry ny toeram-pidiovana sy fivoahana manara-penitra ho an'ny mpianatra eny amin'ny sekoly ambaratonga fototra misy 5 eto Andrenivohitra hamaly ny etaetany ireo mpianatra eo amin'izay fototra-fitrasa izay moa no antony izao fototra-fitrasa izao ary dia ho arahantsika atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Tsy ampoan'ny mpianatra teto amin'ny sekoly ambaratonga fototra teto anaty azy isotry ny toeram-pidiovana sy ny toeram-pivoahana ny sekoly. Sekoly mpanjakana manana mpianatra mahery ny 700 kanefa toeram-pivoahana 2 ihany no an'ny mpianatra sy ny mpampianatra. Anisan'ny tena hoe toeram-pidiovana tena nila fanamboarana raha ny anay teto zay ny antony hoe anisan'ny navoafidy anay zany hoe priorisena zany zay tao anatin'le izy anaovana an'le fanamboarana sy fanavaozana an'ilay trano fidiovana dia ankehitriny moa izy tena vita manara-penitra mino zay fa hitondra vokatra tsara ho an'ny mpianatra ary indrindra fa ho an'ny sekoly ny fanananay fotodrafitrasa manara-penitra ohatra izao. Anaky box anakiroa fotsiny ny asa teo aloha fa ankehitriny anaky 7 nisan'ny box afaka miasa zany amin'izao satria tena vita tanteraka daholo izy rehetra. Sekoly 10 eto Andrenivohitra no azo fotodrafitrasa sahala amin'izao. Mpianatra manodidina ny 3,000 no azo tombony amin'izany. Fiarah-miasa eo amin'ny mpiara-miombina antoka amin'ireo sekoly no nahatotosa izao fotodrafitrasa izao. Ny Fondation Action sy ny Société Tom. Izy io dia programme indrindra nanampiana ny EPP, ny infrastructure rehetra, sy social na public amin'ny resaka fahasalamana. Tsy itirera nefa nataonay tamin'ny 2020 satria izay nanomboka 2020 dia misy anaky 5 ny EPP fa ny EPP anaty azo isotry no aninotsika anazy androany. Anampiana ny ankizy surtout izy io amin'ny resaka fampitahanany hoe ahoana ny fahaizana hygiène scolaire surtout dia ampiana amin'izay koa ny Covid-19. Nandalo 7 avokoa ireo sekoly 10 nisitraka ny fotodrafitrasa rehetra. Vinan'ireo mpiara-miombina antoka ny anitatra ny tetikasa eny anivon'ny toeram-pitsaboana sy amin'ireo sekoly ambaratonga fototra manerana n'Antananarivo renivohitra. Any Toamasina kosa indray mangataka ny iverena ny fampianarana ireo sekoly tsy miankina ao amin'ny tanàna ambonivohitra Toamasina antony fangatahana ny fahitana fa vitsy ny olona fantatra fa mitondra ny tsy mikaretina any an-toerana. Izy voka-dratsy eo amin'ny faripahaizana ireo mpianatra hoy ireo mpitantana ny sekoly ny fiatoana anatin'ny fotoana maharitra. Efa ny roso amin'ny fanomezana lesona sy entomody ho an'ireo mpianatra ireo sekoly mpinoana etsy ankilan'izay ary dia hoentiny fenoaja Arianna sy Rivonetrina Tekaleo eo amin'ny sariny Rémy Prudence ny andindininy izay vaovao izay. Mitady marimaritra iraisana amin'ny fitondram-panjakana ny fikambanan'ny sekoly tsy miankina eto Toamasina manoloana ny sehatra ny fampianarana. Mangataka ny amahana faran'izay aingana ao anatin'ny fotoana fohy ny sekoly izy ireo. Malitsapa fa voary kokoa ireo mpianatra rehefa any an-tsekoly ireo mpanabe ireo. Zay école privée dia manantitra hoe
tombotsoan'ny ankizy kokoa protégé kokoa ny ankizy raha tiatsikoly ary alaizy kokoa izy ary mahazo fahalalana tsy misy manana olana izy eo amin'ny fiainana aza manahytsika ray aman-dreny fa aty ary ny ankizy milamina tsara ary zany ne hitanareo ray aman-dreny rehefa manatitra ny zanakareo aty nareo dia hitanareo hoe zao amin'ny protection eto amin'ny sekoly sady mahazo ny zavatra ilainy ny ankizy zany dia mety tsara ny daonina rehetrarehetra dia afaka miasa tsara ny ray aman-dreny tsy miasa loha tsy mitebiteby mba tony tsara zany ray aman-dreny eo amin'ny asa taony ho an'ireo sekoly mpinoana kosa amin'ny telo no miverina andakilasy ny mpianatra ka mandra-pahatonga izany dia andraikitry ny ray aman-dreny ny maka lesona sy maka entimody any an-tsekoly tsy tapaka ho azy ireo ny saram-pianarana efa mandeha partout le fangalana le devoir dia ny 9e zany jusqu'à mercredi dia le ray aman-dreny zany mandeha magnatra devoir no maka devoir dia mamerina ny exercice dia ny leçon zany tonga dia dika anaty de leçon fa ny exercice zany atao sur feuille dia zay mpampianatra iny mitsara anazy dia tapitra izy amin'ny herinandro zany maka devoir le ray aman-dreny dia mamerina nampitombona indroa taona ny fialan-tsasatry ny paka teto Madagasikara noho ny firongatry ny valanaretina coronavirus ny 7 Mey vao miverina mianatra ny mpianatra rehetra araka ny toromarika ny ministera ny fanabeazam-pirenena ankehitriny faritra 5 sy distrika iray no mihidy tanteraka fa vitsy ireo mpanjifa enomby any amin'ny tsenany Toamasina hatramin'ny sy ny valanaretina fièvre de la vallée du Rift na itampidinany eo amin'ny 50 isanjato ihany koa ny omby amidy eny an-tsena raha nambarany ireo mpivarotra ahitana io fièvre de la vallée du Rift io ny distrika roa amin'ny faritra Atsinanana dia Ivatomandry sy Mahanoro izany miay ihany ankamaroan'ireo olona manjifa ena ao Toamasina mahalohany ny fisiany fièvre de la vallée du Rift any amin'ny faritra Atsinanana. Distrika roa mantsy no ahitana io valanaretina io dia distrikany Ivatomandry sy Mahanoro. Mandina ny 7 teo aloha ireo iomby vonoana isan'andro noho ny fisiany valanaretina kosa dia nidina 20 isa isan'andro. Nidina tahak'izay ihany koa ny fanjifan'ny olona ena. Nambaran'ireo mpivarotra fa izay ena voatsara sy voamarina ihany no amidy mba hitsinjovana ny fahasalaman'ny mpanjifa. Dia izay no nafahan'ireo fanjakana na rehefa napahakevitra ny rahana taminay ary nakasosokevitra hoe alao aloha hosorohana farany haingana izany aretina zany ka raha ny hena tonga eto tamatavy dia tsisy hena marary fa mbola azo teneniko aminareo fa mbola ampy tsara satria mbola misy le avy ambala avao na hoe fianaratsoatsika zay mbola tsisy sorotra retina ohatran'izany koa ny avy ambositra ary ny aty avaratra moa zany zay raha tsika mahita ny afolopainty fa ahina ifindra amin'ny osy sy ondry ity valanaretina fièvre de la vallée du Rift ity raha ny fanazavana nisy ny lamy manapetraky ny taleparitry ny fiompiana amin'ny fanjifana enan'ondry sy osy ho an'ireo izay tsy manana toerana natokana aminona izany. Entanina antsika mpihina aloha zany mba hitapy koa zany fiapetra mampiasaka an'le biby fiompy na hoe ena vita voamarina ny dokotera mpahasalaman'ny biby no jifaina ary manentana antsika koa zany le mpiompy n'ireny ondry sy osy reny rehefa amonony reny mba ametraka ny fiapetra mahakasika ny fisiranany biby anatona amin'ny vétérinaire dokotera zay misana ny fisiranany biby mba tsy ampisy fiahinany aomby sy ny biby jifaina amin'ny alalan'ny fihinanana azy zany dia manentana antsika zany iantso na anatona ny dokotera vétérinaire raha ohatra ka hoe misy ny fanazavana mahakasika an'izany na hoe filana service mahakasika an'izany dia raha ny isa farany voaray avy any amin'ny faritra Atsimandrefana Diana Atsinanana vatovavy fitovonany dia mitotaly 7,700 ireo omby-tratry ny valanaretina 2,700 kosa ireo maty efa miroso amin'ny fanasitranana ireo biby kosa ny tompon'andraikitra ka misy 1,700 ireo sitrana tamin'ny alalan'ny famerana vezivezen'ny mpiompy sy ny famindrahana fanafody.
Fa noho ny fahabangan-toetrany tompokila Andriano Giscard teo anivon'ny antenimieram-pirenena izay nodimandry ny 12 ny volana aprily lasa teo dia notendren'ny fitsarana avo momba ny lalam-panondrenana isolon-toerana io solombavam-bahoaka voafidy tao Manakara io i Ramarson Bonaventure larina faharoa amin'ny lisitra isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina. Eo amin'ny fanadihadiana dokavarotra kosta indray maro ny vokatra izay mivokariny MPEC fa anisany mampiavaka azy kokoa ny gel hydroalcoolique nahazo vahana ny fampiasana izany hatramin'ny sin'ny Covid-19 miely manerana ny tsena sy ny tambazotra tserasera nefa ireo osoka raha araka ny fanazavana dia antenaina fa anjifa ireo eny amin'ny tranombarotra ahitana ny MPEC ny tsirairay ho arahantsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Manana ny mampiavaka azy manokana ny gelmain vokarin'ny Somapro ny vokatra MPEC voalohany amin'izany ny tahany alikaola ao anatiny manaraka ny fenitra takina amin'ny mahafanasana tanana azy ihany koa ny gel hydroalcoolique MPEC. Amin'izao dia fipetratakiny OMS amin'ny resaka gel désinfectant zany dia 60% minimum taux d'alcool ao anatiny. Nenay nefa dia tsy najanonay amin'izay 60% izay fa nataonay 70% ny taux d'alcool ao anatiny. Manampy an'izay dia misy vokatra hafa ihany koa ao anatiny izay mampa-désinfectant anazy. Mitobaka eny an-tsena ny osoka amin'ity gelmain ity. Maro ny fomba hamantarana izany. Tsy mamokatra fa tsy efatra monja izy ireo. Hita mely eny an-tsena nefa ny karazany maro amin'izany. Ny voakasika an'izany moa dia ny gel hydroalcoolique pasta aloe vera ilay miloko mangamanga. Eto dia tiana ampahafantarina fa karazana anankiefatra ihany no vokariny amin'izy io. Dia misy ny format bidon de 5 litres, misy ny 500 ml, dia misy ny 50 ml ary ny 3 ml en sachet. Ny 500 ml dia misy karazana anankiroa. Ny etikety no mampiavaka azy fa ny produit anatiny dia mitovy ihany. Ny voalohany somary fotsifotsy manompo fotsifotsy ary ny faharoa dia somary transparent. Ny osoka aloha zany dia hitantsika izao misy karazany be dia be ny flacon tsy misy itovizany amin'ny vokatra tena izy ny MPEC. Vokatra tsy moa zany dia izy tsy miaro satria tsy vokatra nandalo laboratoire izy io fa misy ny sasany ao anatiny tsy gel akory. Misy ranon-tsavony misy indray gel ihany fa mitapika rano zany hoe rano be dia be ao anatiny fa mba hampahazo an'ilay loko mangamanga dia nasiany zareo gel. Dia misy ihany koa nefa gel dia tapohan zareo toaka gasy mba hampaheno an'ilay fofon'ilay hoe alcool. Manentana ny rehetra ny mpamokatra ny gelmain MPEC mba hijery tsara ny vokatra rehefa manjifa. Natao fiarovana mantsy ny fampiasana ireny ka lasa mamitaka sy mety hitera-doza ny fampiasana ny osoka. Efa misy ihany koa ny fiarahamintan'izy ireo amin'ny mika mba hisamborana ireo mpanao osoka amin'izao. Eo amin'ny maresaka RC-pirenena nanao hetsika mitsipaka ny fisamborana ny Alexei Navalny mpanohatra ny fitondrana ao Rosia ireo pombazy hatramin'ny alarobia lasa teo. Mahatratra 700 ireo olona no samborina dia ao arahantsika ato anatin'ity fanadihadiana ny Euronews ity. Rosia tsy misy an'i Poutine sy fahafahana ho an'ny Alexei Navalny. Ireo ny fitakin'ireo mpanao fihetsiketsehana ny alarobia lasa teo tao Moscou, renivohitry Rusia ary niseho tany amin'ny tanan-dehibe hafa ihany koa. Mandidina ny 700 ireo olona nisamborona nandritra ity hetsika ity araka ny fanambarana nataon'ny fikambanana tsy miankina OVD Info. Namaly ny antso nataon'ireo pomban'ny Alexei Navalny ireo olona ty farany izay mbola voafonja hatrany ary manda tsy hinan-kanina efa ho 3 herinandro zao na ilay grève de la faim. Mampiaya ny toe-pahasalamany ary atahorana mafy mihitsy aza ny ainy hoy ireo akaiky azy. Anisan'ireo fitakinay koa aloha zao dia ny hamelan'ny fitondrana ireo dokotera mba hizaha fahasalamana ny Alexei Navalny hoy ity mpanao fihetsiketsehany ity. Tsy dia hoe izay ihany fa raha ho manokana dia tsy mampite hipetraka ny firenena tahaka izao. Matahotra ny poahany ady aho. Mihetsika sy manohana ny Navalny izahay fa tsy maintsy ho avy hisambotra anay ny fitondrana. Hoy kosa ity olona iray hafa ity. Hafahafa ilay mahazo azy ary samy mety ho toy an'izao avokoa ny tsirairay.
raha ny tao Saint Petersburg manokana mahery ny 700 ny fisamborana nahitana foarampefy nataona polisy mihitsy aza tao hoy ny tatitra voaray. Ny tranga nandritry ny andro fanaovan'ny filoha Vladimir Poutine ny kabariny isan-taona ity hetsika ity. Tsy dia nahery vaika no nihetsika ny tranga tamin'ny fisamborana ny Alexei Navalny tamin'ny voalohan'ny taona anefa izany. Hoarahantsika manaraka indray ary izao ny meteo. Omenanao indray ary ny vinavina mety ho toetry ny andro any amin'ny faritry Diana sy Sava. Andrahoana ny andro any amin'ny faritry Sava raha toka ibalika ifandimy ny rahona sy masoandro any amin'ny faritry Diana. Maripana farany ambony any Sava sy Diana izay samy mitovy avokoa 30 degré Celsius ary ny ambany indrindra ihany koa dia samy 30 degré Celsius. Any amin'ny faritry Boeny Melaka Sofia sy Betsiboka amin'ny faritry Boeny sy Melaka ifandimby ny rahona sy masoandro. Amin'ny Sofia sy Betsiboka dia anorana ny andro na izany aza dia afana ny andro satria ho tafiakatra hatrany amin'ny 4 degré Celsius ny maripana farany ambony any Betsiboka. Boeny kosa 4 degré Celsius. Ao aloatra mangoro Analanjorofo ary Atsinanana dia homaloka ny masoandro. Isy ihany koa ny orana any Analanjorofo sy Atsinanana any. Ny maripana dia eo amin'ny 12 degré Celsius eo ny farany ambany ao aloatra mangoro Analanjorofo ary 12 degré Celsius any Atsinanana. Maripana farany ambony any aloatra mangoro 20 degré Celsius ary ho an'ny faritra Analanjorofo sy Atsinanana dia 17 degré Celsius. Ho an'ny eto avoatany afana ny andro. Ny maripana farany ambony dia andidina ny eo amin'ny 15 degré Celsius ka hatramin'ny 40 degré Celsius ny maripana farany ambany ho an'Analamanga. Milatsaka kely izay ny eo amin'ny faritry Vakinankaratra 15 degré Celsius ny farany ambany ary 20 degré Celsius ny farany ambony. Bongolava 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 20 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny Tasy 40 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 14 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny Amorimany matsatra ambony Orombe kosa dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ahitantsika ny maripana farany amboniny amin'ireo faritra telo ireo any Orombe sy Amorimany izay samy 17 degré Celsius avokoa. Milatsaka ny maripana farany ambany any matsatra ambony any 15 degré Celsius. Ho an'ny faritry Vadova Fitovinany sy Atsimo Atsinanana dia homaloka ny andro. Isy ihany koa ny orana ao Vadova Fitovinany. 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 17 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ilatsaka kely ihany koa ny maripana farany ambany any Atsimo Atsinanana 20 degré Celsius ary 20 degré Celsius ny farany ambony any Atsimo Atsinanana. Ho an'ny Menabe Atsimo Andrefana Androy ary Anosy dia ibalika ny masoandro. Menabe 13 degré Celsius ny maripana farany ambony 13 degré Celsius kosa ho an'ny Atsimo Andrefana. Ho an'ny Androy 13 degré Celsius ary Anosy 13 degré Celsius. Ny maripana farany ambany any Androy sy Anosy 20 degré Celsius avy. Ho an'ny Atsimo Andrefana 20 degré Celsius ary Menabe 13 degré Celsius ny maripana farany ambany. Dia iny ihany koa no mamarana ny Le JT topoklasy topoko vary ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary mamy fotoananao amin'ny raha pitso indray ny tenako. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Tiara, manolotra ho anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits.
bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Luxor, le plaisir du confort. 20 taona ny rahadalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobe oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeana. Tranombarotra Shamsoula manolotra anao ny logité. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.ng. Betplanet manolotra anao teo ny logité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny logité. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny logité. Kobaye, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobaye, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kobaye, manolotra ho anao ny logité. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous a présenté le JT. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous a présenté le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Tropical Zalain, les abuntukan, manchan Madagascar. Tropical, Sare Gascar. Savonnerie tropicale, nanolotra anao teo ny le JT.